Feno dia feno kosa ny fandaharam-potoanan'ilay Miss Union Africaine teratany malagasy mandalo eto amintsika amin'izao fotoana izao. Isan'ny fandaharam-potoanany tamin'izany ohatra ny fanaterana ny voatsirambin'ny tanany tetsy anivon'ny hopitalinjaza etsy Tsaralalàna. Nanararaotra ny fandalovana eto an-tanindrazana i Natacha de Mondésir Razafisambatra, teratany malagasy voafidy ho Miss Union Africaine ary nanatitra kilalao ho an'ny hopitalinjaza etsy Tsaralalàna. Izao no natao dia amin'ny maha solontenan'ny fikambanana Tany Harena, fikambanana mpanao asa soa, izay misy an'ity tovovavy tsara tarehy ity. Feno izay manko ny ambassadrice ny Tany Harena mba te hoe hitondra fahaizanay avy any ivelany any, dia izay manko ny sasany niteraka taty, ny sasany niteraka tany ivelany, dia mba tianay hoentina aty izay zavatra nianaranay, zavatra ny fonay koa izany mba tianay hozarana amin'ny ankizy ireo. Dia izay manko ny Tany Harena, ny sasany mikasika ny humanitaire, ny sasany mikasika ny le domaine ny lamaody sy dia mbola feno domaine de compétence sasany. Fa zako en tant que Miss Union Africaine zao na mi-intéressé ana na nateriny le association Tany Harena anao Miss Union Africaine, satria ny anahy ny projet-ko mikasika ny zaza, dia le manampy any zay olona démuni, dia iny ny anahy nampihetsika anahy nanao an'le izy. Nanamarika ny fotoana moa ny fitsidihan'ireo zaza marary tao anivon'ity hopitalinjaza etsy Tsaralalàna ity. Bertrand zany ianao? Bertrand ianao? Efa ho iray volana ny teto Madagasikara Natacha de Mondésir Razafitsambatra, Miss Union Africaine. Maro ireo fandaharam-potoana miandry azy mandritra ireo 4 andro sisa hijanonany eto Madagasikara. Horaisin'ny Ministeran'ny Kolontsaina sy ny Vakoka izy rahampitso. Hitsidika ny Rovan'i Manjakamiadana avy eo ary hikarakara hetsika ho fanangonam-bola amin'ny alalan'ny varotra ho an'olona notsongaina entina hamatsiana vola ny fikambanana mpanao asa soa Tany Harena izay misy azy. Izay sary izay ihany koa, tompoko lahy sy tompoko vavy, no hamaranantsika indray ny pejin'ny fampahalalam-baovao tamin'ity androndroany ity. Aza adino mitohy hatrany ny fandaharana eto amin'ny fahitalavitra MATV fa ny tenako manome fotoana ho anao manaraka indray. Veloma ry tompoko.